Zoma raika amby 20 novambra 2024 tompoko lasy tompoko vavy tonga soa tao anatin'ny fandarana mikolo-hevitra amin'ity hariva ity. Fandarana mikolo-hevitra izay misokatra amin'ny loha-hevitra maro samihafa, misokatra ihany koa amin'ny sokajin'olona rehetra, ezahana iresahana an'ireo teboka na zava-misy mafapana na misongadina amin'ny vanim-potoana iray. Amin'ny teny ity tamin'ity herinandro mivalina ity dia ny tontolon'ny politika no nalaza verimberina ny resaka hoe fampihavanana tahaka ny ahoana zany fampihavanana zany, inona no endrika isehony, inona no tsy ifanarahana, dia inona no ifanarahana, iza no ampihavanana, iza no mpampihavana, iza no mpitarika ary iza no tarihina. Fanontaniana maro be no mifandimby eny ambavan'ny olon-tsotra, maro ny tsy mahafantatra koa hoe inona ny dikan'izany amin'izao fotoana izao. Nanasa-panao politika izahay noho izany hiresaka ny mahakasika izany amin'ity anio ity. Vahintsika azy atomboko avy atsy amin'ny ankavanako atsy Andriamatoa Rakoto Ambo Jean-Louis, filoha nasionaly ny antoko teza mpampianatra mpikaroka eny amin'ny Université Antananarivo, ny teza izay antoko akaiky ny antoko miaradia amin'ny filoham-pirenena teo aloha mahakaravalmainana ihany koa tonga soa tompoko atao anatin'ny fandarana. Dia misaotra anareo nandray anay dia miarahaba atsika izay manaraka n'ity fandarana ity tompoko. Ny vahintsika manaraka dia Andriamatoa Raolodinina Naivo, filohan'ny FAF 5, solomavambahoaka mapara ihany koa, mazava ho azy akaiky ny filoha Andry Rajoelina, filoha teo aloha Andry Rajoelina, tonga soa tao anatin'ny fandarana tompoko. Mamerina indroma nanana antitra dia antitra terina ny araba izay efa natolotrao teo ary mbola miaraba angeto namana ireto arabaina tratra tiandro azoma salama fatana salama fanahy samy salama mandritry ny taona avokatra foana navokana noana ny pikabary dia hiteny foana rehefa ao anatin'izay fandraisam-pitenenana izay atao anatin'ny fandarana mikolo-hevitra raha toka izy mirahalato amin'ny ankavanao koa atao azoambara fa akaiky ny antoko na ao anatin'ny antoko izay manana anjara sehatra eo anivy ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Avy ato amin'ny ankaviako kosa dia Andriamatoa Rasamuel Naharinaivo, filoha nasionaly ny antoko DHD Madagasikara, sekretera jeneraly ny GPPO, fantatra amin'ny fomba ofisialy ihany koa fa mpanohitra amin'izao fotoana izao, zany hoe mpanohitra an'io fitondram-panjakana mijoro io. Tonga soa tao anatin'ny fandarana tompoko. Dia mametraka ny fiarabanana roa-piaino sy mpanaraka ny fandarana ary mirary anareo anaraka rehefa avy eo miatrika torimaso dia misaotra anareo koa ato amin'ny Kolo TV nanasa amin'izao fotoana izao. Ny vahintsika fa efatra avy atsy amin'ny ankaviako atsy Andriamatoa Lazara Zafiarson, fantatry ny olon-drehetra ny dingana politika efa nahafantarana sy nahenonana zany anarana zany, nahitana ny lehilahy ihany koa saingy amin'ny teny ity olo-tsotra amin'ny olo-pirenena azy indrindra no atonga eto. Tonga soa tompoko. Miarabanao ihany kiaja miaraba ny voaka malagasy manaraka ny Kolo TV amin'ny takariva ity, miaraba ny reto namana eto amin'ny platoary mankasitraka be dia be amin'ny fandraisana amin'ny adevitra tahaka izao fampandrosoana amin'ny firenena. Miaraba tompoko. Ny fampihavana amin'ny pirenena ilaina sa tsy ilaina ny rehetra aloha dia samy miresaka fa dia hoe inona maharatsy an'izany fihavanana ao teo so atoavana ary fototra iray maha-malagasy ny malagasy. Manoloana ny vaovao maro samihafa mandeha amin'izao fotoana izao kosa niezaka izay no anontany olon-tsotra teny hoe mba inona re olona ny vaovao fantatrao mahakasika an'izany fampihavanana izany amin'izao fotoana izao. Ndao raha antsika ny hevitra ireo olom-pirenena ireo. Endriky ny tanàna aloha ny kara manana vaisana farafaratsy jirony lafiny rehetrarehetra samy fomba anevitra aloha zany dia fomba anevitra aloha zany tokony hoe iona misy nisy dimy mirahalahy azonao atamy filoha amin'izao tonga izao. Ny amin'ny fanokana aloha zany tena tsy milama mihitsy rehetrarehetra valam-pirenena satria efa ela zao natongava firenena teo aloha teto nefa mbola hitako hoe tsisy fivara ihany resaka momba zany valam-pirenena izany fa ny eo ihany ny eo dia resaka atseroa kosa fa tsisy tena hoe zavatra mitombona tsara hoe zao na zao ny fanapaha-kevitra ataon'ny firenena amin'izay. Tsy mahalala lehibe mahitsy miankina ny sainy zareo ihany raha eo izy na tsy eo izy. Mahakasika an'io zany ohatrany tokony problème le vahaolona sy fahaserana aloha mameka tsy le fampihavanana satria ny fampihavanana io olona niady zany, olona misy meloka teo, misy olona mandisa sy mifamono teo fampihavanana ka amiko zany tsy mahamaiky amin'io le fampihavanana. Momba fampihavanam-pirenena amin'izao aloha zany dia za mahita hoe sous forme fotsiny dia izy fa tsy tena hoe izay fampihavanana izay maro. Tsy dia misy ambara loatra fa tsara kokoa zany mba hoe mampiova an'ity firenena ity dia mba tokony atao ihany le fampihavanana. Zay. Ny hevitra fa amin'ilay fampihavanam-pirenena
dia izy ohatrany hoe tsy milamina mihitsy satria ohatra hoe atao le fampiavana firenena dia nefa zareo tsy miavana koa dia atao le izy dia ohatra hoe misy olona misy mouvance tsy tonga akory dia ohatra mitsabovory be zany le izy raha nefa tena tsy malala mihitsy zalahy mpitondra fanjakanareo zany no hoe ampifandraisana dia hampilamina ity firenentsika ty raha mifamahay fandama aloha zalahy dia mety lamina le izy fa ny hevitry manokana hoe aleotsika samytsika no fandamina voalohany aleo dia rehefa fitarika reo hoe tsika reny tsy tonga reny tsy vonona ny fandamina dia ino moa ny andanina fotoana am'izay tsy vonona ny fandamina. Zay ny hevitry ny olo-pirenena rehetra zay sendra mpanao gazety fotsiny reny fa tsy notsongaina akory hoe ity no mitenina ity ny fampiavanana ny vaovao inona ny fantatrao mba fampiavanana dia narahantsika teo andriamato raha Samuel Narinay vozoko be nao eto aloha tomboka aminao ny faneho-kevitra ahoana ny fahitanao ny lala kombana makany fampiavana-pirenena amin'izao fotoana zao. Ny voalohany aloha ho an'ny atoko teatry de Madagasikara ary toanina ny GPPO zany na ny firaisakinan'ny mpanohitra ihany koa dia tsara ny mametraka ho fantatry ny fiarahamonina fantanjona resahana ary etaetadadiavin'ny fiarahamonina eto Madagasikara dia fisiny ny fitoniana marina ary zany fitoniana zany a dia mifototra amin'ny fanateterana ny zoma olona mihinana sakafo ara-dalàna izy milamina ny fiainandrehetra manontolo manina trany alofana izy a sy ny sisy manontolo zay resantsika zay ny tadiavina ary mitady fanjakana izy na fahefam-panjakana manatanteraka ny zany zavatra zany mifanaraka amin'ny tokony ho izy ka raha miresaka tsika fampiavanam-pirenena dia tokony iafara amin'ny fanatanterahana an'izany ny fiaina rehetra manontolo zay misy fa raha tsy zany tsisy dikan'ilay izy zava-misy amin'izao fotoana andro zao ho an'ny diasy de Madagasikara raha fitiniko tsotra dia atsotra raha zao endriky ny fampiavana-pirenena resahana amin'izao fotoana andro zao dia tsy miteraka tombontsoa mihitsy a ho an'izany fiarahamonina zany tsy tonga amin'izany io na anao inona na anao inona ny diasy de Madagasikara tsy mampirisika hoe ataovy a no tsy milazako izy manakana hoe aza atao olon-dehibe ny mpitondra fanjakana ary olon-dehibe daholo misy eto amin'ny firenena samy manao ny ady hevery ny azony manatsara na mitady ny fomba anateterana zany fandehan-javatra zany ny zava-misy manko dia ity ny fampiavanana dia tokony fampiavanana resaka foto-kevitra mitarika lamina ara-toekarena lamina ara-piarahamonina andamina ny fiaina misy eto amin'ny firenena sy namany fa tsy fifantotsian-javatra ifandaminana fizarana seza na fiafiananao anatin'ny resaka manao hoe misy manotaka afeny ny zafanotana sy namany zany misy fitsipy-dalao farafaratsy no teteo ny lalam-panorenana misy fitsipy-dalao ifanarahany eto mitondra ratra manontolo sy ny sisa any amin'izany hoe misy apiny any amin'ny fiarahamonina ve ary iteraka fitondram-panjakana ifanaraka amin'izany ve ny zava-misy sa fifandaminana fotsiny a na réglement de compte amin'ny samy mpitondra na ny olona heverina fa mitovitovitra amin'izany fotsiny fandehan-javatra any ny problema goavana aloha amin'izao fotoana tapahako ianao azy andriamato Rakotombo Jean-Louis ianareo a akaiky ny filoha teo aloha marika ny valomanana mbola rentsi-ranana izy manefa fampiavana-pirenena eto mitovy hevitra amin'andriamato raha Samuel Narinay hoe ianao hoe tsy misotra makany ia ny zava-misy eto amin'ny firenentsika dia raha malala fa misy crise cyclique matoa misy le crise cyclique averimberina foana misy antony ao inona ny antony ho anay dia misy problème structurel crise structurelle misy eto amin'ity firenena ity le lampandamina lampifehezana lampiarahamonina eto amin'ity firenena ity mihitsy no tsy tena ranatra any am-boalohany a dia zay tonga amin'ny fitondrana manao an'le izy arak'izay mampetety azy dia lasa miteraka ady foana zay ho anay amin'izao dingana izao mba hahafahana mandrindra tsara an'izay kosa mba hisiny stabilité amin'izay io ny famporototy hifanarahany rehetrarehetra dia ilaina aloha ny moralisation an'le fiainam-pirenena tsy maninona raisin'ny FFKM ny manao an'le moralisation satria raha loha anatin'ny atezerana no hiady hevitra tsisy hevitra milamina tsara mbola misy atezitra nga le taonareo le nivory solotenanareo natina na tsy tiana na avy amin'ny andanina izy nandana izy misy olona maty tao misy olona very fananana tao misy olona hatramin'izao tsy mahita asa misy zany ary alahelo zany kanefa rehefa dinihana hoe inona ny fototra mahatonga an'izy dia zay teneniko hoe problème structurel ny misy eto amin'ity firenena ity tsy maintsy alamina miaraka io
mba hipetraka tsara le atao hoe fototra demokratika ahafahana manao politika araka ny tokony ho izy de ho stable tsara ara-politika ny firenena rehefa avy eo de am'izay fotoan'izay fa ninana araka ny tokony ho izy am'izay a fa ny zava-misy averiko ny mandeha zay tonga teo amin'ny fitondrana de manamboatramboatra ny code électoral ny loi sur les partis ny constitution zay mampetety azy de miteraka ato foana zay isaky ny ihany akoatran'izay moa fanambony ny frantsay zay tsy miteny eto ny frantsay no anisany mitsabatsabaka be ka mahatonga lasa fikitra mampiadangely tro mampireko ny omby eto amin'ny firenena ty hatramin'izay ka hatramin'izao ny processus am'izao fotoan'izao zany ve ny tokony ho izy ary tokony ho arana sa ho atevenina sa hoe tokony ho vaina le izy tsara indrindra aloha zay averiko ndray mandeha hoe ilaina moralisena aloha ny olona rehetra aloha ivoaka ny tena marina sy ny alahelo zay ananany tsirairay avy any ho fataboaka koa inona ny marina de avy eo am'izay rehefa samy afa-po de miditra am'izay amin'ny adihevitra hoe toinona ny constitution teny fanarana tsara toinona ny code électoral tsy hifanompanantsony ahoana ny lalàna ny fehny atoko statut de l'opposition sy ny sisa iverina lavidavitra tsika zany ka ireo ny fototrany ireo ny fototra rahanao politika ianao a ireo le socle démocratique ka raha tsy tafapetraka tsara teny rany io zay élection eto a contesté foana ok eny andriamato raolodinina naifa mahafinaritra aloha satria miresaka fampiavana-pirenentsika de mifanontaniana mipetraka amin'ny olona foana matetika za koa mba ty petraka olo-tsotro ohatrany ngalahako lazaka safiaksonate hoe inona olona atao fampiavanana processus am'izao ve efa fampiavanana aloha inona lolo atao fampiavanana ary izy aloha ampiavanana ary inona na tonga liatsy ny olana sinsisa raha aminay mpandalama malagasy tony de misy le fitenenana hoe atao fiavanamolotra ozy tezitra vo mifanantona nefa tadyto tsara fa olona tezitra indray fanantona de marina teo misokolatato ao ndray nefa misy manao ndray apeko mampikabara hoe ohatrany fiavana-tsaka izy tika trondro ny raisana de trondro ny sarahana ka tiana fatarina tsara aloha inona le nampiady izany ampiavanana satria ohatra lasa makaka amin'ny vahoakany zao ohatra izay sy ny sokobe rakotombo Jean-Louis eto hatrany amin'ny CST zay izy ngamba malala tsara traiza tsy mbola niatiny tsika sa efa niatsika mngala tsy fantatry le olona koa raindradray hoe inona le anatio fa raha vo mifampiresaka amin'ny mpanao politika ianao na mifampiarava maitranitra ianao de hoe zay ka tiako apetraka de tsotra ny amin'ny anay mapara reto moa de mbola manamaky any satria mialatsiny mba rarotika ngeny hoe to anatin'ny zavatra nisy koa ny zavatra nionana tamin'ny gouvernement tateo tena ny antemira-pirenena teo dia mazava fa ny ateo mapara de miaraka amin'ny président ratio lakany anay de tsotra misy ty lalam-panorenany ty ny vahoaka ny fidy anyty matona ndray anjara tamin'ny fividianana teo tsy misy lany zato isanjato aminay aloha mila miavana amin'ny lalam-panorenana ny tsiraray indrindra fa ny mpitondra mila miavana lalam-panorenana satria ny lalam-panorenana de vidin'ny vahoaka ny lalam-panorenana de ny ekenao na tianao na tsy tianao de miavana amin'io de hita izy zao fa raha ohatra ka anao hoe tsy miato zany kobay kelika ihany na ohatra koa hoe resahana dolo ny etsero resahana dolo de efa mitapitaka le fitapitaka koa nge mampiady ka raha le zavatra miseho to am'izao fotoana zao io de ekenay fa amin'ny fahalala-pomba sy amin'ny anay raha mbola misy ahafahana mamany olona ny eto firenena de nandray anjara zay de nandray anjara tao tsy afeniny zany tsy azo lavina ohatra ny asan-kavina fa nisy solo-tenanay tao fa zay nefa de mbola samylaza fa na nisy arodingan'io tsy io mihitsy no izy satria tsy olona dimy tsy olona fito amin'ny valopolo taona niavana amin'ny olona voateraka tsy olona efa mifanoka amin'ny tro amin'ny fivoriana de voakoa ny fanodona kely tsy zany le olana fa fatarina aloka amin'ny anay aloha zany amin'ny anay mapara efa nambaranay retany rendanitra fa ny fampiavana-pirenena voalohany tokony atao akoatrany tsy mamofo tamandry sy mampiady angely de iavanao l'olona lampanorenana fa ny ekenao io de miresaka manaka tapahako ianao omeko fitenenana andriamato lazara zaferson olo-tsotra moa ny ty niatongavaneta am'teny ity mamerina misorana enikaza satria manoloana nyreto olo maventy raha zena filaza azy CST daolo izy telo mirahalahy reo efa tao anaty fitondrana tao anaty tezamita fanontanina azo apetraka zany hoe raha nieritreritra fihavanana ihany tsika enikaja maninona tsy natao tany aloha maninona tsy natao tamin'ny andro andriamato marikaravalmanana maninona tsy natao tamin'ny andro andriamato zavelibera fanontanina azo apetraka zany hoe mieritreritra fihavanana ve re olona reo noho izany ilaina ve fihavanana
satria raha vao mivaly ny fifidianana premier tour nikaza dia niteny aho tamin'izay hoe indrisy fa nivoaka malagasy misy a no namerina ny ady n'Andriamatoa Marc Ravalomanana sy Andriamatoa Rajoelina eo ambony latabatra ty havana koa ve zany le vahoaka raha ilaza ny député Raoldina hoe tsy miady hoe zany ny vahoaka izy ingeny mamerina ny teo ambony latabatra noho izany a amaolom-pirenena tompona andraikitra anazy nikaza dia tsotra samy tompona andraikitra tsika ianao no namerina anazy eo ambony latabatra iady dia azagaga ianao raha miady izy amin'izao fotoana izao safidy tsotra zany enikaja dia ovahana vely sa tsy ovahana concept io raha itentsika eo lalam-pandrenana ndo iavanana kide fiavana dia misy karazany roa enikaja raha miady mivady alohan'ny atongavana amin'ny divorce dia mampiavana aloha mpitsara dia marsa ray zay zany hoe mandeha alohan'ny lalàna ny fampiavanana fa dia marsa anankiray hoe mivoaka didy mpitsarana dia avy amin'ny alalan'izay no itedavana fampiavanana noho izany a izy am'ireo no tiatsika idirana fa raha itentsika hoe efa voasazy Andriamatoa Marc Ravalomanana izy no tsara azy lalam-pandrenana taiza dia zay vohitsaka indray le lalàna dia miodikodiny atsika fa averan'Andriamanitra fa mankaleon'ny olona ty voambolany ty rafitra i problème io laha ny andro iady eto tsika fa rafitra i problème io ka raha mbola tsy hitodika amin'izay dia toizo ary toizo rehefa FKM raha ohatra ka vitanareo zavatra tsotra kely zany teknisianina ny tena iankenikatsa ianao teknisianina dia mafantatra ilay voafenao zany zavatra zany fa atao tsinitsinina teknisianina eto amin'ny firenena ity aka ohatra be deabe rehefa avy eo fanaovana tsinitsinina teknisianina fa azainona mihitsy ny teknisianina dia ento amin'ny lohanareo l izy raha ohatra ka zay tany rehefa avy sarotra be ve zany ny havana ny Andriamatoa Ratsiraka DDS mimpanaraka azy Andriamatoa Zafera Peratsy mimpanaraka azy Ravalomanana sy mimpanaraka azy Rajoelina mametraka condition averiko aminao fa notaniana mametraka condition Andriamatoa Andry Rajoelina mametraka condition Andriamatoa Marc Ravalomanana mametraka condition Andriamatoa Didier Ratsiraka ametraka koa ianao ampiavanana misy zanako miady ao atrano dia mametraka condition izy ro mirahalahy ohatra ndao ataoko hoe mirahalahy zanakao dia anakel'le condition ianao iverenatsika ny faravoatra meko fitenena ny Andriamatoa Samuel Arnèvre rehefa aveo fa inona zavatra nisangateny tokoa i Andriamatoa Rajoelina moa tsy teny zany fa nisy solotena teny Andriamatoa Ravalomanana Marc tsy teny fa ateny ihany koa nareo inona daholo ny condition teny rehefa hoe nareo no tena isan'ny olana tsy mety mifanaraka fanonganam-panjakany 7 febroary sy ny sisa averiko ilay mandeha eto matoa misy le crise cyclique verina ao raha tsy maintsy vahana zay a mba tsisy tsony aniorinany zay crise cyclique zay de problème structurel le izy tsy nirahana ny fanaraka tsara le constitution ho anay manokana zao ny eritreretanay de constitution 15 article eo fotsiny de ampy de am'izay fotoana zay zay akatro amin'ny fitondrana na anao capitalisme izy na anao socialisme izy na anao zao tsy voakitsy constitution io fa ty amin'ny loi organique anao namoarana azo ovana ao anatin'ny assemblée nationale sy ny parlementaire de milamina le firenena stable am'izay fotoana zay le constitution torak'izay koa ny code électoral nanao nampietety azy daholy zay mpitondra teo tafiditra ao anatiny Marc Ravalomanana zay tsy mandahan'izany mihitsy nanao araka zay mampietety azy ny vokany ohatra ny truqué foana l'élection ny résultat électoral de lasa miteraka ady foana de zay nitako hoe andao ary rahana mametraka tsara ny code électoral tsy hifanompanantsony de am'izay fotoana zay rehefa mandeha ny élection zay lany eo no loavina tapony loha torak'izay koa ny loi sur les partis sy ny statut de l'opposition am'izao fotoana zao ne lazaiko aminareo raha ohatra misy olona fotsiny na société multinationale manana zavatra ilainy eto amin'ity firenena ity ka mame 10 millions de dollars an'izay mpitondra eo fotsiny tsisy démocratie vanina neto de ady lavetso iky de any ny fototra ka mba ahafahana manao an'izay ilaina désamorcena aloha le tension misy am'izao fotoana zao ahoana ny anaovana an'izay tsotra le izy aleo eo izy dimlahy tsy izy etapany eo akory no inona fa aloha izy fa maky vavy eo hoe ianao nanao an'izao ianao nanao an'izao ianao nanao rehefa afa-po eo izy jerena am'izay apetrakitsika am'izay ny vérité inona ny tena marina mikasika ny tam'izao événement zao vita zay andao am'izay ary ijery iara-manefy an'le firenentsika hoe to inona ny constitution ngiazy raha olodinina teo hoe ko io lanimboka lanimboka daholo anie le constitution rehetra teo aloha ngiara olodinina fa tsy nekena daholo anie izy any anie problème fa rehefa mba efanarahana tsara kosa le izy rehefa avy eo
nretraretraandrasobe nyretraretra izy dimilao a nisy conflit de aloha izy eo nanao conclave na tsy fatotra de miady hevitra eo fa ny raharaha-pirenena tsy azo dimila rery enao io tsara marina mahatsinikajy fa am'izao fotoana zao a vo mandehandeha le réconciliation efa misy mizara se zany aloha meko fitenenana aloha ary andriamato Samuel Larinaivo ny tsara marina angamba ary isika manko miresaka eto fa ny fiarahamonina foana ny mitsara ny zavatra io ary ny fiarahamonina ny mamolavola sy mijery manao hoe mivola makay zay ny endrim-piarahamonina mamahany problème vesa tsy mama ny fiainan'ny fiarahamonina manko na ny fiaina fitaotanam-panjakana tsy vitany hoe fitaotanam-panjakana fotsiny fa sady fitaotanam-panjakana ny resaka toekarena rafitra ra toekarena ary tsy vitany hoe rafitra administration fotsiny le izy fa fitantanana fiarahamonina tsy problema teknisiana io na teknokraty na manam-pahaizana fa problema tombontsoana fiarahamonina ny resahany eto impie samy nandalo teto daolo zany fandehanjavatra zany nisy fitondram-panjakana maro nyfanesy teto na inona endriny na ninony endriny a tsy niteraka tombontsoa amin'ny fiarahamonina nisy teknisianina maro ny fandalo teto ary nanao zay ny eveny rehetra manontolo fa saingy zao tsy niteraka tombontsoa ny fiarahamonina ny problema lehibe eto amin'ny firenentsika de problema fomba fijery iaro ny tombontsoan'izy tombontsoan'iza no arovany amin'ny fitatanam-panjakana tombontsoan'iza ny arovany amin'ny fanaovana politika ary tombontsoan'iza no arovana amin'ny fanaovana teknika eo mifandehanjaro rehetra manontolo sisy mahatsiaro ah eto nisy fotoana tamin'ny fitatanam-panjakana sy namana io hoe teknisianina maivavydolo ny tonandrarahy alaitsika atsy matière première ahoditsika atsy ny usine sy namatra manontolo potika le raharaha ary tsy problema na rafitra kory azy fa ny rafitra mbola miampy ana fotokevitra hoe fotokevitra iaro ny tombontsineo eo zany atao rafitra mifanaraka oana ny atongavany am'izany zany hoe miverina ny am'ilay voalazany diasy de Madagasikara hatramin'izay manao hoe ny zoma olona no tanterany eto amin'ny firenena ary mametraka rafitra mifanaraka am'izany mba atongavana amin'ny fandehanjara zay le ilazanay fa tsy tonga velively any amin'ny tena fampihavanana ny endry fampihavanana am'izao fotoanandro zao satria mipetraka ny fanontaniana reo olona lazaina ampihavianiny reo moa na ny manodidididina sy ny namany fotokevitra inona dolo nananan'ireo nareo zany mitereo tsisy manana fotokevitra ovy am'le fomba fitenin'ny ny olotsotra ny ray aman-dreny oatra ny namanam-pikabary atsy jerena tainomba vadika zesika ary rafitra ara-toekarena jere fa nitovy daholo ny tantanan'ireo rafitra ara-toekarena resa-pirenena ny ampino daholo reo faharoa nyrafitra mikasy fitaotana fiainam-bahoaka ny tantana fiainam-bahoaka daholo ireo fa tsy niteraka tombotsotany fiainam-bahoaka na nanova teknika inona na natova teknika inona ny antony de ty tsy misy fiovanjavatra eto raha tsy rafitra sy fomba fijery fanaraka amin'ny tombontsoa fiarahamonina anao joro andriamato naivo raha olodinina samypodika tany aminao daholo ny izy telo rahalato any anay de zao hoe ny fampihavanana zany a hitako daholo nefa zay monge fa fakahita foana ny anao mande fa fakalala fotokevitra daholo fa zao ny fihavanana mantsy resahantsika eto a de ama zavy koa na mampikapaky zany tsy de zay aretoloha zao de fa miezaka mihavana koa le famaritana le fampihavanana mihitsiny samy manana ny azy hoe inona nao teo fampihavana samy manana lekitra zay natonga na ny teny teo hoe ny zavatra nisy atram'izay ty ataony e za marina ny teny hoe teknisiana ve koa hoe afatsolo le vahoaka motsaka zao anao teknisiana tsy mividiny ianao zay nge ny olana am'le de azy ny azy nahoana io tsy maintsy misy volona na itony mikoresantsika ary misy vola afaka bariny tsy manaka atao koa de ahoana moa ny afahanao anaso vahoaka nefa ny anao ary tsy voasoanao ohatra zany de tsy maintsy petraka fa za tsy tiditra lalina am'izay fa teny hoe tiako apetraka de marina ny teninao aloha za aloha de mimbokevitra fa zao io na baiboly ary ataonao lalam-panorenana rehefa tsorahan'olona le izy tsorahan'olona foana fa zao kosa efa mba nisy zavatra ny ekenao kosa teo a de arao aloha nisy zavatra nampiady any atao e za ko nge tsy mitsipaka hoe tsy eo izy dimgalana eo tsy any ny olako fa fiainam-bahoaka fiaina ny lehibe miady de ny ankizy voapokopokitra ka ny anay zay de mbola mamerina ihany hoe ndrandray a karazana fampandrina disa karazana kilalao misy hevitra mbadika misy fitiavatena misy katsikatsy na mitsika nge fiafikamareo arege anao hoe taiza mo tetotsika tsy mbola nahita fandraitanana nanao zao nisy ohatr'izany foana ny teto e fa matoa mbola nisy ny okojodasy tany amin'ny baiboly ka atsika ny anao teoria be eto a
tena na vahoaka nandray tsy atakatra n'le resaka tena milaza aminareo fa ny vahoaka ny tena makenina ko makany ambany tolo mialatsiny fa ohatrany atsiarovako ny tompoko vavy nadinina rehefa manao asa sosialy reny zay tsy malala izy na mbola isambolany amin'ny frantsainao na any amin'ny amerikana na inona ny zanako io na tantarainao aky hoe mbola aka volany amin'ny banka ny dada na miandrokara efa tsy voalohany ekolaziny efa tsy mihinakanina izy efa tsy ty de zay ny olanao amika tiako tongavana de tsotra ihany hoe raha ohatra ka iavany sika am'le famaritana le eritreretiny zareo zany a satria zao mbola tsy tena voafakitsika mazava mantsy le hoe inona le fampavanam-pirenena tadiavinao moa ve tsy ho fipirinio neo nisy efatra amin'ny rahalahy reny fa neonatany izy de napiaty teto saky tsy nisy zavatra vanina teto tanynarivo teto ainareo zany fanoka ihany amin'ny fandray tanana fa de latsotra ny zara-bombotsy anina sisisa fotsiny eto miady zavatra misy ao anatin'izay rehetra zay ary raha toka hotsoroky le fanontaniana fa ny olo-pirenena moa miezaka mampitondra fanontaniana anay mpanao gazety foana hoe raha iresaka fampihavanana tonga de aleo avantana hoe inona ary zany no atao somary makakely ny hevitra andriamato Lazare Zafer Santé ho anareo zao akaiky ny akolafy Ravalomanana andriamato Rakotombo Jean Louis nareo ve zany manaiky fa hotsaraina aloha marika Ravalomanana de voasazy de aveo everina ny fampihavanana sa hoe alo diovina faobe avokoa ny rehetrarehetra de alamina le izy voaliko ianao ary alohany amaliko anao anazava-kely ihany mikasika n'le rafitra satria ohatrany tsy mahazo izy azy zay moa mitaiza vahoaka tsy maintsy manazava izao ny antoko politika zay hiakatra amin'ny fitondrana manana projet de société n'izy ohatra ndra raha Samuel zao manana projet de société n'izy manana programme tiana tongavana amin'izany izy manana mode de gouvernance izy ary manana équipe izy zay resahany teo zay de le programmany rehefa ilatsaky izy de ho azavainy hoe zao ny raha mpiarahamonina tianay minakanina daholo ny vahoaka zao zao zay fa le rafi-pifehezana sy rafi-pandaminana ahafahana miainga milalao an'izay zavatra zay tokony hipetraka tsara araky ny tokony izy de rehefa avy eo mila mifaninana raha anao sosialisme izy ohatra sasany mety anao capitalisme sasany hiary ny tombotsoan'zao zao fa ao anatin'ny règle de jeu démocratique socle zay mipetraka tsara ifanarahany rehetrarehetra zay le tenenay am'le izy mikasika ny hoe vérité zay vo réconciliation teza manokana de milaza eto fa zay tsy anao fihavananjolaha zany tompoko fa zenanao adalàna teto amin'ny ty fireneny ty tokony tsaraina izy tsy tokony anao culture d'impunité raha Ravalomanana nisy adalàna nataony ary izy efa milaza tsarao aloha avelao andeha le fitsarany fa iza sarotsaroamana le izy hito eo ny marina fa zany no ilain'ny firenena zany sy ny fampitokisany zany avy eo am'izay andao hiara-metraka n'le rafitra zay ahafahana milalao tsara araky ny tokony izy fa averiko ndray mandeha eto zay mpitondra rehetra mifandimby teo nizany izy ndra raha Samuel atao anatin'ny arama tamin'ny fotoanandrony de nanao andreo code électoral loi sur les partis sy ny constitution araky zay mampietety azy daholy ny teza ao anatiny satria tao anatin'ny mouvance Ravalomanana izy ka zay nefa tsy nety de zay no arindra tsara aloha ifanarahana de avy eo am'izay mandeha am'izay ny faninanana hoe reto ny vahoaka ny projet de société anay zao ny programme atongavanay am'izany zao ny moyen entinay am'izany zao ny mode de gouvernance ataonay ary reto ny ekipanao azy ka vidio zahay zay ny tokony fipetraky ny raha raha eto amitsika zany hoe vérité aloha vo réconciliation zay andriamato Lazare Zafer laha ny andro am'izany tsika enikatsa averinandray mandeha le rafitra misy angamba tsy mifakazo ny resaka vocabulaire na voambolana système mantiako resahana eto fa tsy rafitra toekarena araky ny fahazahoan'andriamato ary navy raha Samuel azy na structure na société organisation sociale na régime politique araka ny fanazavana andriamato Rakotombo zany hoe reo anankitelo reo no mitambatra ny mamena ato hoe système ray zany hoe singa iray fotsiny le régime politique amaritana constitution singa iray fotsiny le organisation sociale amaritana rafi-piarahamonina ary singa mitokana ny structure économique amaritana ny rafitra ratiokarena hitondrana le firenena ny fitambaran'ireo telo reo no atao hoe crise na système rehefa tsy any coordination na tsy mifanaraka reo rafitra anankitelo reo vérité aloha sa réconciliation zany ny fanontaniana hoe vérité sa réconciliation de mametraka amiko ianao hoe izy ny taloha ny atody sa ny akoho vérité inona moa no tediavinao raha ohatra ka disono zareo lalàny eto de réconciliation inona tediavinao
raha tsy manaiky diso izy par rapport le lalàna satria le lalàna diso zay nge mahatonga atsika am'teny modikodina eto tsika le lalàna efa ekeny zareo fa diso tsy mety io lalàna io rafitra zany aloha zay any amy régime politique iny ka raha hitady vérité amin'io lalàna diso io anao dina ny vérité hitanao anatiny miadisona andriamato nay raha olodinina fantanina mahitsy zay ny raha fito febroary izay asongadinareo atrano fa tsy tokony ho vitavita ho azy ahoana ny hevitrao mahakasika ny hoe vérité velo sa réconciliation nareo nivony mampatra zao le fandehany verenako anao le loha hevitritsika hoe fihavanana teto a na inona raha mbola everiny tsara angenao ra tsara rakotonao na tsara andrabenao de verina ny teninana am'le rafitra hoe ty zany verenana tsaraina ataotsika ary zany verenatsika tsaraina ndra matomahakaravalmanana to zany tsara na inona fitsarana azy o niny hitsarana azy eo fatatsika ny fifandraisany am'izao a de ivoaka ndrefa mbola iny any didiny voaka ao aky atao zany ataoko hoe sanatriaky zany izy moa zao vany atsika tsy manendrika azay zavatra mihitsy tsika fihavanana anao to eto de inona ozy ianao averinaka zany le fitsarana de tsaraina le izy de mipotra le de mindendra le fito verina ataonle manapatonga an'izay tsika nge zao namana enikatsa sy rahalaka eto fa miby de ianao nity telo andro ry ny vahoaka eny ambany tonelina tsy mihinakanina sisisa ny olona miasahirana fihavanana zay nge ny zavatra tena apetraka ka zay no natonga nanoteny hoe rehefa efa nisy loha zay hoe zay le zava-nisy rehetrarehetra nisy fitsarana iny a nisy maty koa teo a ny sasany miteny ato hoe ohatra fotsiny hoe jiola sy ny sisa zay koa teo nahita hoe jiola tany koa nomodina makitrano nandoko teo ambotena le tolona nataonay akzay mihitsy ny anisany nanentsika ny ako an'le hoe tolo le mpandroba teo a karamao a nisy teny mihitsy ako teo olo anaty makoa mandogo ao anatiny gavo amofo tamandry am'izay tsika tsisy avana eto grand pardon ve zany no ilaina am'le izy sa hoe ahoana satria raha ohatra ka mofo tamandro de aiza le tandalàna de matosolo mavim-bao zay mihitsy lizy zay ny ataoko hoe zay ny zava-nisy tsika efa nenan'zao tsy fahatratray zay ny fanarana andriamatomaka karavalmanana tsy andriamatoerajonary mampianana tany fa raha nyvoalaza lalam-panoena tsy ny lotsika ny zavatra de rehefa motsaka vidiny ianao de mba atoy ianao zay a tsy lany tsy mifidy amin'ny olona io satria ho fozahorana endasina tsy manininina mpanotim-bola sisisa de manohitra an'io ianao voalaza lalam-panoena anao zany netianao fa tsy androany ianao ny teny avoa ny dosie anao avy anao ministre ao anatiny ao io olona mpangalabatso isisa avy anao ao anatiny ao no ny fitavitenao sisisa de avy anao nonody ny ananao a de tsy mifanaraka da de mpanohitra tamitamiko anao io andriamatolazaka zafiaction atony za mampara amin'nenga tamy fahafisanka vo nanao tsy nety ny tsimbatoko zany isan'ny devoly manohitra ny tsy mety atao ny fitondrana io ka le lotsika fanaovana politika eto de verenako hoe nenga veny am'le lalam-panorenana sisisa tolany eo eke fa tsy mbola nisy lalam-panorenana mbola tsy haiko na mbola tsy teka lany teto tam'zany angamba tam'zany fotoany zany a de iza moa tsy ny ray aman-dreny filiberatsiranana PSD mandrapafaty fa tsy serinandro koa de mpatitaka tany inona moa tsy ny boky mena sisisa tsy natao teto azafaato natao to ty arema varema koparema sisisa nandeha to varekena fa misy le rafitra sisisa marina tonga zany tsy misy hevitra ratsy atsika manakarena-kevitra fa inona fiatraika an'izany any amin'ny vahoaka de mitodika kely amin'ny anyralahy atao hoe mila mpitonena sisisa aloha de zao de zay nataoko ny tena azo sapaitanana zao de zao aloha de mato misy ny fihavanana de misy miady io ato io metomboka kely metonga lehibe ataonaona moa izy de mirahalahy samy tsisy nalala ve tsika teto izy anao ary fa zany erajonary mampianana folo am'izao fotoany zao zany raha tsy teo no mapara nara isanjato ako zany tena sahako milaza eto tsy lany zany ary matoy zay nanana posé de sosi nanana poka manasa tsara eto nentina de rehefa lany anao de ty taterao amiangy any ty lalam-panorenany ty tsisy kaizany tsisy le ady aizany tsisy le olona dikan'izay a mila miavana aloha avekoa ny hevitra zay mety tsy tovy hevitra mihitsy mandrak'izay eto fa mila miavana amin'ny lalam-panorenana efa misy aloha zay ny dingana voalohany de mandeha ndray ny dinga manaraka tsisy ratsy dolo zay tsisy ratsy zany ato za olona zandrikely ny zokobe tato efa nanao koa taloha zokobe fantatra dolo efa raha ny leson tany amin'ny tany fa toko filohany republika fa tsy tody tany mihitsy lizy satria tsy eo lay fahatsogako politika
tsy ao lay tena mena ny vahoaka satria ny vahoaka tsy mpianatra ny akato daoly na mpianatra ny amerika daoly na mpianatra ny frantsay daoly fa ny vahoaka mena mila mena andavanandro ary rehefa mifety izy de le zavatra teneno azy vidiny de ny ekeny andriamato naivo rasamoely narinay voalohany indrindra aloha tsara resana ary apetraka mazava araky ny nambarako teo de hoe fomba fijery ny problème eto amin'ny firenena iaro ny tompontsony izy ka le fampihavanana mato zao no hoe wakaiza de makaizy tsika ao anatin'le satria tsy mety tafavoaka mihitsy tsika namana hevitra raha hoe inona ny tena zavatra iseho eto mitondrako azy ampifantariko anareo ny diasy de Madagasikara de antoko social démocrate ny dina maha olona sy ny démocratie ampiarina eto ary fanjakana démocrate sy démocratique no apetraka andrindra ny fiainamahoaka amin'ny akapobeny manontolo rehetra manontolo tafiditra amin'izany politika sy manontolo resahana zany a na le système resahany namana teo zay fandelisy na ny fifandraisana ny velan'izany firenena manontolo de mirona makany amin'izany famparosolan'ny tombotsoa sy ny zo maha olona sy nama zany ihany koa tahaka zany ny itambarany GPPO ndraso aloha itambarany GPPO anatin'ny GPPO io a tsy manohitra be fahatany io ka manao hoe toerana zay ataon'ny fanjakana fa manana foto-kevitra raisiny io fanaraka amin'izany social démocratie zany keo noho izany zay de tsy manohitra ny fanjakana misy io a am'izay tiany ataony olon-dehibe izy de manao zay veriny fa ny hevitra voaka ny toerinay raha tsy fanaraka amin'izany foto-kevitra izany satria ahoana moa ny toeranao ny fanjakana io na anoerana fomba fijery raha tsy mifanaraka amin'izany foto-kevitra zany toranany le raharaha zay de d'accord amin'ny vérité réconciliation zay ny natonga ny laza teo manao hoe raha ny réconciliation am'izao fotoanandro zao dia tsy maka izy io fa ny vérité réconciliation resahanay tsy hoe ranona sy ranona mpiavana ka andeha tolo-batana sy nama manao nanao antosoana zao zary nao an'izao sy namaka zay ny atao hoe vérité fa ny vérité aminay dia tsotra fifanaovana dina contrat social ny fanjakana mitondra ve dia manoteraka ny tombontso ny fiarahamonina ka dina mifanaraka amin'izany no apetraka ay isehony tena vérité manao hoe inona marina tadiavin'ny fiarahamonina ary inona ny tiana apetraka zay ny fandehan'le izy noho izany na tonga ny hoe tsy tonga any amy tokony izy zao endriky ny fampihavanana zao satria raha apetraka ao ny fanontaniana fampihavanana izy moa reo miresaka am'izao fotoanandro zao reo ny olona mito fomba fijery taona any reo hoe pilina sy fasina meday ray daholo reo zay fandehan'le izy zany hoe ny atahoranay sola sady atsokotsoko fifampizarana seza le raharaha hoe andao ifandamina iary ifampizara seza ary ary tantana ary hoe raha tsika mahita eo ny fomba fitantanana ny réconciliation zao ary efa adila misy samisy satria samy mieritreritra manao hoe aizany sy rapotensy fautay azahoana tonan'le raharaha ny atahoranay ary zany tsy maintsy miseho satria olona mitovy hevitra daholo reo mitovy endrim-piarahamonina ny tiany tanterahany reo niza na ny amin'ny fitondranana tsy amin'ny fitondranany reo dia mipetraka foana manao hoe sao tadiavina ntetika dia tsy maty manota zany izy zany ka mpanginginina daolo ny adisona ny atao fanaova politika salama ka noho izany na mifandamina reo na tsy mifandamina de miady foana reo fanao réglement de compte azoana mitazo fitondrana eo zahony seza ary na miady reo na tsy miady na mifandamina rehefa azo ny fahefana de mitovy antontsova ny vahoaka mitazany ary fotsiny mitovy hevitra daholo ve nareo tao anatin'le izy samihafa le fomba fijery a averiko ny mandehandray ny antoko rehetra eto amin'ny ty fireneny tya manana projet de société izy manana programme inona le zavatra nitranga zany tao amin'ny ekara de efa ahitana taratra ny hoe miroso any am'le vérité réconciliation ve nambaranao teo sotra lizy zay teneniko zay hoe reo entité dimy reo no natsona satria reo nisy conflit aloha de efa nilamina ve izy hatramin'ny namarana izy mba ahafahana midésamorcer an'izay problème ao ka indrindrandrindra resona amin'ny tena adihevitra fototra iresony ty fireneny tya ipetrahany araky ny tokony ho izy de tsy maintsy désamorcena aloha de anjarany FFKM moraliser an'izay satria izy ireo olona mpinan'Andriamanitra daholo anjarany FFKM moraliser azy sy ataotsika hoe manala an'izay mety sakatsakana tsy ahafahana miroso sy miady hevitra tsara araky ny tokony ho izy tsy fanompana ary indrindrandrindra tsy faniliana tsony rehefa aveo zay ny zava-dehibe dingana lehibe andrasana amin'izy io fa rehefa désamorcer zay disadisa maro isan-karazana izy teo amin'ny zareo zay ary eo tsy azo hilitra koa satria olona acteur teto amin'ny fireneny reo de atsona ny hery rehetrarehetra tena hiady hevitra amin'izay akitsy-poa ametrahana fototra ho an'ty fireneny tya de rehefa aveo samy manana projet ny daholo samy manana fomba fiasany daholo samy manana ny tombotsoarovany daholy fa ao anatin'ny règle de jeu zay ny fanarahany gara Samuel ohatra
zay zao ny azy efa nasidiny teto nyprograma sy ny fomba fiasany a rehefa mipetraka tsara le lamina ifanarahana de azony aseho mivahoaka am'izay le izy hoe za le reto zao ny tokony ataonay anao dina aminareo zay ka vodio zay sinsisy fa raha tsy mipetraka tsara le règle de jeu ifanarahana de milaza aminareo fa iverimberiny io ary indrindraindrindra misy mifikitra mampiadingely tolo mampireoka ny omby tadidio tsara fa isaky misy krizy reny miditra tsiatrao foana ny frantsay ary mampiasa zavatra iainako iainanao zany ka izay mba tsy afahandreny mitsofotsofoka itsony amy raharaha-pirenentsika de tokony mipetraka tsara lamina eto amy fireneny ty mikasika an'izay an'izay fa ny zavatra hafa koatran'izay tsy hoe andeo iavana de anao projet de société miaraka na conflit d'intérêt misy eto amty fireneny ty ary ny politika tompoko mamerina ny tenin'ny Gladstone prime ministre anglisy tamin'ny faraparany taonjato fa raiky amby 7 ozy izy en politique il y a pas d'amitié de apiko kely ni de pitié il n'y a que des intérêts misy conflit d'intérêt foanao de anjarany je tsirairay hoe nenay tiany intérêt rovanay tiany intérêt rovanay anjara mivoaka amjery hoe tiany miarony atsika raha le resaka teo ane zany karazany ivadiky hoteteza mitametrahana fototra iombonana ave zany mandat président tsara mihitsy io fa lany eo io tsy maninona mitondra sy manao zay programme eo izy fa ny firenena kosa tokony iady hevitra tsara am'izay de rehefa tonga ny fotoan'andro anaovana ny référendum am'izay hoe tia ny lanitsy sisy de azavaina vahoaka tsara l izy de am'izay fotoan'izay vahoaka mahafantatra ny règle de jeu no fidy rehefa aveo veriko fa tsy fanofatsony ka ny programme iny mampiady io tsisy aleo meko fitenenana aloha lazalazaverson le izy anikaja averandray mandeha laha ny andro eto sika fantenena azo apetraka hoe misy ray aman-dreny ve eto mbola miady koa nkeny tangalamena sy ny FFKM izy nitarika ny fampiavanany ahoana tokoa moa no afahana milaza ny filopirenena koa efa rehefa hitarika an'le filopirenena koa efa rehefa hitarika raha iza manokana aloha raha nipetraka ray aman-dreny hatramin'nyvoalohana andray matoa rajonary mampianina de efa nieto io zavatra ifa izy nge tsy mipetraka tamin'ny toerandray aman-dreny miady tamin'ny zanany izy normal marina nge ny tena andray matoa raha olodina hoe izy moa tsy nalala fa mampara no anaty io za tsy mampara ary zany samborona tsy aizy tia daholo tam'izany andro zany miaro zololombelona fa ny samborona zareo fa tsy reo le olona miaro anaty tam'izany fa tsy miady am'ireo olona reo fa mamela an'ireo olona reo noho ny amin'ny tsy fahafantarany zareo le rafitra hoe tinge mahatonga azy manao anio za mahafantatra fa mahatonga andrem-pitondra re manaonao foana aveo ty fanontany ty ny adala aveo ny mora mahazo fitondrana sa ny fitondrana ny mora malasa adala fa misy pikabary eto fa namay mamindra tahaka n'iny aza ny akoha rehefa sendra safa solafaka ihany na mpitondra mana baka plus 70 aroa miakatreo ty tsy matafavoaka Madagasikara zany fa misy système mba tsy efahana amikofoka eo fa tsy hoahilika any amin'ny frantsay akory le izy hoe ny frantsay ny tompona andraikitra antsika no adala tsika zao ny tompona andraikitra fa tsy ny frantsay ndo iavana de vita miala ho azy fotsiny frantsay aloha meko intervention otra matorana tsetsatsetsatsiaritra aloha zay tsy sambotra anao agaja manokana ngesanao zay ary nalahelo anao fa tao anaty fitondrana mba tsara fantatra any ka tsika tao anaty fampiavany sisisy mba tsara fantatra any fa fiara amy tatana koa nge tao anaty tetezamita tao misy olona tao misy mantsy miteny manao ianareo izahay mitondra teo de misy kolona tao anatiny tao faly ny tsy ampandeh ny tetezamita satria misy tsy te hotsaka amin'ny fividianana koa tao fa teo sesité mandrapahafatiny teo sesité mandrapahafatiny de satriany misy anao samborony sy nykotana de miemotra tetezamita le izy tsetsatsiaritra alohany fa io ny akinatao hoe io tsy azo atao savybe mantina le mandeha avokoa fa zay oa de mametraka faritana aloha hoe inona ny tanjona am'le fampiavanana zay zao mba nisanynanana solotena teny amin'ny akaraveefa nisy zany fa nitsika mantsy vahoaka ny tena mianao tsika eto tsika ne PDP marina ny volazanao mbola apika koa ka baka plus 200 ary io iza moa ny tsy lany teto PDP nge ngetreretra teo fa tsy hoe rehefa lany ianao de lasa anjely de lasa mpaminany de lasa mezy ohatra ny tonga any amin'ny tanykanana za nge tsy mitsipaka marina ane le teny hoe mila rafitra marina ane voalaza tsisy hevitra ratsy eto ary zay ny olana amitsika malagasy manakarena hevitra be loatra fa zay natongana ny teny hoe kabaka tsisy vokana any am'lianina nge le izy rehetrarehetra na misy firifiry moa da titoko tsara tamin'ny tompola mialatsiny ekizora zafy malio ngotsaka reny tena samy hita dolo nge hoe zao le teny hoe ny etika tsisisa fa tsy lany izy
tadidinareo tsara nisy iona to tsy mantsy olana fa niaka-tsisy tianao tsy lahatra koa hoe fanitrana mena azy le ministera iray lasa lahatra tamiko le fanitrana avy eo azonao ka ny tia napetraka amin'io hoe le tsika eto mantsy tsy de tena hoe politika ary ao anatin'le fampiavanana tsika zay moa zatra mialatsivy zahatra taloha nanaovako politika atao anatin'ny kolotsaina mihitsy ahako ary mpanohatra pikako ny anana zy hevitra rehetrarehetra hevitra terabaka izoko daholo ka ny tiako apetraka de no hoe le vahoaka miena antsika le vahoaka miena am'izao fotoana zao de efa tsisy miavana nandandrayary na inao zao na za zao aksisisy io ka rehefa mieritreritra hafa mihitsy lefa maritany le fampiavanana de zay mahatonga anay mametraka no hoe ny akaiky indrindra aloha no atanterahana tonga efa nisy falifaly hoe tena miavana andriamatonga jaonary mampianana sy andriamatomaka raha valomanana mitonga misy nanao hoe zay ny ampiavana ozy ny filo raha vao iboa maharitra eo aiza ny atao fividanana tsy hoe mamofotamandra anakoatra zao safitina de ngavany de nieritreritra hoe milamina anao miavana ny ao tsy mpahanda laha tany amin'ny ambavafony ndray mandeka efa tsy tonga ny dadany avy eo de zio mikotana ambony ambany andaso aloha meko fitenena aloha andriamatora Samuel indrindra aloha manaraka ianao raha misy salamana ohatrandreny mba lazao zay fa teo zay tsy voalazy tsy niara-nidinika koa ny hoe inona anao tao zany faharoa ny DH de Madagasikara aloha indrindrindrindra ny GPPO mpanohitra zay manana ny fotokeviny raha misy fivana sy fanavana systeme eto na rafitra ka mbola eritreretana sy namany manao hoe ny frantsay sy ny amerikanina sy namany manjaka ao anatin'izany zany hoe ireo rafitra manana géopolitika tenjaka misotro maître du monde sy namandreo tsy d'accord amin'izany zay zay ny mahatonga anay tsy ny fivana systeme fotony io tsy mitovy amin'ny fitotokena manao hoe manao totokena sy namany ka ovany elektrika na numerika ka rehefa miova ny rafitra systeme iny de ampy fa fatarina hiteraka tombontsoa an'izy zany zay zany izy zay aloha mikasika an'iny manaraka an'izay de ity averiko le resako teo ny endry mpampiavanana am'izao fotoana androzao tsy mety ary tsy tonga maka izy io raha te hiavan'ireo ka zay ny everiny mitovitovitso reo fampizara reo numerona telefona na Facebook na numerona email de fampiresakany izy sika mane hiavantsika de vita ny vahoaka teto ny zanana ampiadina foana fa tsy mety miady fa isampitarika sy nama manatombotso itovizandreo foana ny miady alao izy ifandamina ny fandaminany any faharoa raha fandaminandreo ny tadiavina de alao izy samy aiky ny elo ka anao zay vely sy namany any ka le fandamintsika ka hitambatra bloky ray tsika rehefa manontondro eto iady amin'ny fifidianina mba andrisetsika de samy mahazo toerana zay misy tangalamena raha mieritreritra sy nama fampiavanana normal zany fombandrazana ny entony zany tsy ilaina erana amin'izany izy zany fa tonga de maka fanapahakevitra fotsiny izy manao hoe anao jorytsika nanao zao faraka am'izay veriny de miavana fanaraka am'izay fa de rehetra manontolo sy ny sisa tsy de any loatra ny fandendram-pirenena fa ny tena endriky ny fampiavanana raha mitsika fampiavanana tsika de tsotra ahoana ny ampiavanana ny voaka malagasy amin'ny tantarany zay midika souveraineté nationale maro ahoana ny fanaky any malagasy fa manany ny asiny izy eto ka tsy andoaly ka sy andady amin'ny firenekafany ka zabony tsy namany any fa izy manjaka eto amin'ny tany eto ary tsy manaiky amin'ny fekinandoha inona ny fampiavana atao sy nama malagasy sy namana isamy vahoaka ka ifanaiky fa hiariny tombontsoatsikitsika inona ny firisany maroka malagasy sy nama fampiavana amin'ny vahiny ka solidarité nationale na internationale natao na zany ny tena resaka sy namany eto ho anay ny tena fampiavanana de tsotra ny zany izy tonga amin'ny fitondrana mahazo manao tonga eo izy ary na hiady sy namany tsy problème zany raha miary ny tombontso mahoaka izy de arovany vahoaka tsy miary ny tombontso ahoaka izy de enjeny vahoaka na toko politika miaro sy miady aminy fa fampiavanana ty de ny hoe misy règle du jeu mazava ohatra tokony fanarahana isin'ny contrat social mazava tsara ary diny iraisan'ny fiarahamonina zay ny lazany hoe tsy lalam-panondrenana fotsiny zany fa dina ny fiarahamonina contrat social mifanaiky iarovana souveraineté nationale na le antsona sy namany manao hoe fiandrianam-pirenena sy ny intégrité territoriale zany tokony fanarahana hoe ka na izany izy anao tonga fitondrana de miara-manajy an'izay lalàny zay ny tokony fanarahana eto de ny hoe raha misy fitondram-panjakana misy eto de tokony anao tableau de bord budget mpanjakana ka amoaka ho hitany be sy ny maro ary fantatro be sy maro ny fandehanany vola sy fandanany raha mpanjakana rehetra manontolo fa tsy afenipenina ny izany izy tokony de afa tokony lalaka za am'izay fotoanandro io jirama problème am'izao fotoanandro zao io inona ny endriky fampiavanana amin'io ok tapahako ary loha enao fa efa lavalava de rehefa avy eo andrimatolaza valiko tsirairay reo fa misy zavatra kely tiako anao nendra laza inona ataonao inane stratégie anao mba halany anao sy ao populaire be taminao tamrenypolitika eto zay zavatra mbola iveriny zareo stratégie satria zareo matsy efa nitondra daholo
ka olona efa nitondro reto manoloana anareo tenikajy ohatroatr'izay zany le fomba fisainana mpanao politika eto amintsika tsy afaka maka côté positif na zavatra anankiray izy fa zany tsy nanameriko andrareo mahita am'izay fa responsable mahafinaritra zany alohasompona ndraikitranaandro ray fa zay tsy mitaraina satria nataonay le izy tsy mitaraina aminareo lazanareo fotsiny aho hoe responsable hoe tsika rehetra raha miteny izy milaza masy fa tsy nalalany tsy mahalala ny zavatra misy fomba fiady reny aminay fomba fiady politika reny ary eo anatin'ny fiomanana izy moa nanao élection fa za niteza tsy nandray anjara misy tamin'iny satria hitanay fa tsy mety ny fividianana iny njara olodinina teo hoe manahirana ny fomany président Ravalomanana izy nanana candidat aveo izy nanoana zany izy teo ny rajonaro mampianatra izy sanareo ihany tio nareo nanoana ny rajonaro mampianina nisy fanarahana teo nefa aveo nareo zao mitsipaka azy ka tiako tenena le eny manohatra azy tsy manohitra azy zay tiako tenena fa niteza atao anaty mouvance Ravalomanana mihitsy zay satria tsy miny toerana alefatsy aloha le tema tisoko laza tsika maty vahoaka tena mianao tsika fa tsotsotra tsy manapahizany tiako tenena averiko nay mandehandray ty fiainam-pirenentsika tya mato miverimberina le crise misy problème ao misy rafi-pitantanana rafi-pifehezana rafi-piaramonina tokony arahana mametraka zay règle de jeu démocratique zay de am'izay fotoana zay rehefa aveo samy manao ny zavatra ho atolony amin'ny vahoaka de mifaninana tsara ao anatin'le règle de jeu mifanarahana de le vahoaka koa am'izay fotoana zay mba tokony apetraka tsara hoe reto ny safidiananareo an'le olona voalohany le projet de société ny faharoa programme atongavany am'izany fahatelo mode de gouvernance ny fahaefatra ny ekipany reo ekipe reo ve avitan'le izy tokony zay ny fananana rehefa avy eo de mivahoaka am'izay fotoana zay tsy resaka t-shirt aoarinan'le fampiavanana zay zany rehefa tafapetraka le adihevitra tena adihevitra fototra tokony apetraka eto amin'ny firenena ty fa ny desamorçage fotsiny a io ataon'ny FFKM io a satria misy le lolony nisy teto amin'ny firenena ty ary tsy azo odi tsy hita zany ohatra ny varina alika mamay rehefa desamorce io miroso amin'ny tena adihevitra zay ny zava-dehibe de rehefa avy eo am'izay mifaninana amin'ny alalan'ny élection am'izay nga raha Samuel tato milaza hoe ny anay a rehefa oaka de tombotsoanareo ihany narovanay ohatra zao mifomba fiarovana sisy de samy manao an'izay daholo ny rehetrarehetra de mivahoaka am'izay fotoan'izay misafidy ary olona conscient no mifidy am'izay fotoan'izay ary ny safidiny tsy voarebireby tsy voadetourné ihany koa fa mandeha araky ny tokony izy izay no miteraka stabilité eto amin'ny firenena ty de am'izay fotoan'izay a rehefa mipetraka tsara zay règle de jeu zay mandeha araky ny tokony am'izay le alternance démocratique miroso araky ny tokony izy am'izay a ny firenentsika fa za milaza aminareo vetivety fotsiny farananao de miteny anao rehefa aveo de andriamato député aveo fa za milaza aminareo raha tsy mipetraka tsara zay zavatra ifanarahana fototra izay eto amin'ny firenentsika tya tsy ho tafaverina tsy tafavoaka ty firenena ty fa miverina foana ny arena misy mode de gouvernance ny antoko tsiray avy samy manana izy ary hotsarainareo ny ekipany zay ekipany rehetrehitra any samy manana izy ary hotsarainareo fa le zavatra ifampifehezana ao anatin'ny règle de jeu démocratique izy tafapetraka tsara araky tokony izy de zay ny tokony arahana manao toko lazara zaferson mazava zany le izy enikaja voaprofety le izy toetsaina ngely tiako tenena am'le rafitra ahoana moa nefa hanao mieritreritra fa tsy homailo andriamato Marc Ravalomanana andriamato Ratsiraka andriamato Xavier Pierre andriamato Andry Rajoelina andriamato Rajonaro Mampianina retsofika ao anatin'io satria samy mailo hoe paikadiny andreto hoe mpitondra izy mirahalahy reo alako izy tsy niteny teo samy mpitondra izy tamin'ny fotoana samborana za zany zanaka mitaraina no na dada de miteny le dadako hoe paikadiny anio raha izay isa zany ray aman-dreny eta zay tsy dada faharoa manarak'izay tsy ray aman-dreny mametraka fanontaniana le akizy mametraka fanontaniana akizy dada miverina ndraiky fienena zafady am'le anarana fa andriamato minisitra fienena resara tiana resahany eto fa ahoana hoa to mbola misy délestage foana tiana tenenina satria excuse mpotona fanjakana zany a hoe na isorona andriamato fienena resara am'izay tsy misy tsony délestage zazakely 10 taona mametraka fanontaniana aminao dada
verina ndraika fienena fa hoana oa toatra mbola mitoy ihany de lestazy iza zany responsable mbola mienjanaky iza ny responsable te hiala ndraikitra daholo ny olona rehetrarehetraeto za en tant que responsable zange responsable ny akitana ataoko ary zay mahatonga anatsina netsika na olona ray aza za ve le droit aza timo za mahana vidéo fantatro ny olona sambotra ana fantatro ny commande manam-paniraka sambotra ana atramin'ny olona nitsotra tamiko hoe azafady président baiko ny arahanay ity ny baiko ino ny telefona dikan'izany atrany amin'ny hôpitaly fa misy olona leto tsy te handray andraikitra za matompona andraikitra ana de raisiko fotsiny andraikitra hoe raha mpiavantsika de toroko vaolana enikajy fa teknisianina resaka rafitra ndresahako eto fa nisy teknisianina zay brisana andrena solo name vaolana fitondrany hoe resaka minina fa tsy valanany fotsiny zao de nidizita le teknisianina hoe rotrotrany fiarah-miasa tsy mety le miara-miasa mbona politika satria ny ao anatin'ny lohany arrière pensée zany hoe mieritreritra vetrana izy fa hitady tombontsoana hoe marina le tena zareo conflit d'intérêt dikan'izay parazita antaratsika zany tsika samitsika no mifampitsetsitra de ny farantsay sy ny amerikana no menatsiny fa ndao anao rafitra hoa de ndao zao no mahana an'le olana raha anao fampiavana pirenentsika za mitodika mandremato erajonary mampianina za efa nyteny taminy fa raha vao parlement teo trany ambolohany na rano mampara moa le izy taty aorina misotra betsaka na raha ny andremato rahodinana izy misotra betsaka mais gouverner c'est prévoir fa fantatra fa tsy andinga io et d'ici peu de temps afaka fotoana foy tsy saratra mandeha zany eto andremato enikajy dikany raha ty hitady vaolantsika de eno ty andremato erajonary mampianina azo atao tsinotsinona comme d'habitude azo tsy enona azo tsy arahana fa tsy izy dimolary reo ary tsy nefa FKM irery marina fa hoe processus fianganana izy fa tsy any anatina fiangonana anankiray no anaovanao hoe fampiavana pirenena fiangonana ray tsy afaka amreprésenter firenena deux tsy izy de milala reo no miteraka problème fa iverina amin'ny tantara araka ny tena andremato ary naivra Samuel dao tsika iavana amin'ny tantara tsika fa misy problème meto dikan'izay raha mahaolana isika de any amin'andremato erajonary mampiana ny lakile fa nomena anazy io izy napetraka eo rehefa tsy amahy izy tapahako amizay arenao da de omeko anao ny fitenena de andremato za moa zany fierina foana koa fa tsika tsy any akato na any Amerika anazy fa tsika mijery le vahoaka tsy mandady avina ka mialatsiny fa tsy maintsy amin'ny mahasolom-bavambahoaka miezaka foana mba ho azon'ny vahoaka ny zavatra hoesahantsika eto voalohany aloha mapara tsy manohitra na mitsipaka fleuga jonary mampianina zay mahandro 2018 aveko le tsy manonona fa ny zavatra rehetra ataony ny toerinay zany eo manaiky matotsy miteny fa diso le voambolana fa le zavatra tsy mety rehetra no toerinay inona tsy mety voalohany anisan'ny nataony de ny tsy fanajan'ny article 54 satria izay raha mifidy anyity de ny hoe ny solom-bavam-bahoaka no manendry ny premier ministre tsy mbako anisa mba hanatanteraka le tetam-bahoaka mitakiny vahoaka tamin'le solom-bavam-bahoaka hoe za anao lalana bon anao lalana otaona io ianina ny asiny anao an'io izay tsy ty de lestasy zafateny aloha dia izany anateka ianina ny atao ministra de anatanteraka an'io de nanitsy izay fa rehefa nitsipaka tamin'izay izy de mbola milaza izay mbola tsy nanao empêchement zay fa izany nangataka hoe question de conscience zay voalohany mikasika le hoe fipetrahana le nomomesany namantatoto hoe lalam-panorenana sisisa teo na hoana io nge misy dingany efa nisy fifidianana neteto hoe zay zao ny faninana tamin'ny olona raiky amin'ny telopolo ary be de be nanana fahaizana nanana projet be de be to telo amin'ny telopolo nge faninana teo tamin'ny filoham-pirenena efa nisy fifidianana efa safidy teo afaka angotsaka zay tamin'ny voalohany ary mahazongotsaka daholo na andriamatondraka joelona na laloka valimanina za zany tsy tiresaka ny any velany amin'ny foana fa iny nanaovany iny inona voany olana rehetrarehetra onge za tsy mierina ny antsofa efa io ny zavatra misy io ny zavatra misy akehitriny aloha niteraka olana tsy ady voalohany aloha de tsotra raha ampiavana ianao zany re mipikevitra aminareo hoe tsy olona dimy fa raha ny olona dimy ako vo tsy vahampiavanao koa izaka ny olona fikitapitrisa fa ny voalohany indrindra aloha de zao hoe misy dingany io pazapa ozy mipika hoe nidingana voalohany aloha dia ny fihavanany mpitondra fanajany ny tsotra indrindra de lalam-panorenana vidin'ny vahoaka mety tsy vita zany izany izy ao mety misy tsy mbola nisy lalam-panorenana la zatotrandratsy fantako tamin'za mbola tsy teraka angamba
fa raha io lana baibola raha ataonao mbola misy okotsodasy io ka nene mametrak'izay hoe izay tsy miteny mihitsy hoe avy atrany de ahotany ndray aloha ty de tondra krizy vaovao vereny ndray aloha ny fividianana fa rianina tsy sangotsaka teo fa tsy nanambola tsy natahotra na ny sasa tsy napidiriny tary de miady atra tsy aniny anay ny olana fa izay mametraka hoe ny filoha zay mitondra hoe lany io de lany io krefa tsy lany io nge de hoe zay nge raha mifity azy tsy miteny hoe lany anao de ataovy zay tianao ohatra ny nataony teny aloha tsy nisy an'izany kosa teo zay tsy mifidy anjely na jesosy fa rehefa mipetraka tsy maly de manitsy zay de miteny noresaka atao amin'ny anteny merape hevitro iny zara olodinana inona ny antony samy natsapa na nytany atao hoe iza mitsika solombavam-bahoketo na timma na tamma na tezeveny izany izy mbola matsapa fa mbola miadana voaka atsika mbola minakanina voaka atsika fa ny anina nio tadiavina raha afakapitso de niteny leo ASVM reo hoe zay koa natsapa fa zay ny ala ASVM inona aloha ny vaolana de gouvernement to tena mantarakabaky teny tsy mavita nininona raha mahafantatry zany de andao ary izy esorona nanaiko teo ngetrarehetra teo tamtamiko anao ary anao manao fitsapa fangatapitokisana any amin'ny kolbeka sady minakanina ny vahoaka ry tsy minakanina eny ambany tetezana eny amin'ny lakanao ka iveko zany sady mamitaka amin'ny filoham-pirenena mamitaka amin'ny prime ministre mamitaka amin'ny voaka ny fidy azy de zay natony hoe raha vao io ary zay koa andre matoka kotomanananao rehefa ny teny hoe azo filoham-pirenena ravany io sady izy tsy mana aiza lasa misy azy ve mafito amin'ny roapolo tampoka atao teo de azavalo de kararotiko lizy hoe izay zavatra zay iny raha zany retraretra zany de efa miadiny eo amin'ny antemera-pirenena miadiny eny anivon'ny fokotany miadiny ery miady inona fampiavananao vitanao fa marina mila angafo mila ny tantara mila ny retraretra fa ny akaiky indrindra aloha mba ampitony sy mba farafaratsy atsika depart zéro ohatra fa tsy moin mihipy de hoe ajao aloha ndra matofo loha ny lalam-panorenana zay nanaovanao finianana aza mitsipatolaka ny tana aloha anao zay tsy nalala olona telopolo taona tsy teto Madagasikara teny gasy ary tsainy nisy ny teny hoe tsy nisy ny teny mihitsy tao tamin'ny misy tsy mahay teny gasy ny andininy lalam-panorenana andininy faefatra tsy voatamity ninona ny temera-peny de teny gasy ny ampiasaina zany ary tsy fantany ahoana moa no alalany ny aiza nitondra amin'ny firenena rehetrarehetra ahoana moa ny alalany eny fotony ka nidika an'izay na iavanao ary izy dimy rahalahy ifandray tana nanao aleloia amenna ny vahoaka indray niady aminy avy eo zany teny fa zay nangataka question de confiance tsy ny aken'Andriamatoa prime ministre fa zao ny vahoaka indray mety angatahana question de confiance andrasoary aloha Andriamatoa rahanay va de ianao re aorinan'izay ny tsara marina amin'ny resakitsika ary tia napetraka dia zao ny fandehanjavatra misy amin'izao fotoanandrozao raha tiatsika resahana ary nambara teo manao hoe raha amin'izao nen'izao tsy mahava problème de tsotra ihany ny tombotsy hoarovandreo mitovy samy mifanilaka izy hoe rano nanao atsonan'izao rano nanao atsonan'izao samy milaza avokoa sy ny namana izy manao hoe ny anay marina fa tsy anareo marina ary nandray etsena ny fihetseham-pony malagasy any amin'ny silama manao hoe de maninona ny fampianjena sy ny sisy eto nefa reo olo reo ihany mahalala ny lalàna mpitsarana sy namany misy eto mety nampiariny tamin'ny fotoanandro fa niveriny fa tsy mahavay tamin'izany fotoanandro zany fa mety hoe tsotsotra ho an'ny hafatsy tonga amin'ny fitenina rangaby anankiray zay samy miresaka omby antsika fa nra sasany trafo ny sasany rambo amin'resahana zay fandelizany ny zava-dehibe amin'izao fotoanandro zao dia tsotra za tsy mbola miresaka akory ato eto ny fanoheran'ny GPPO na ny DHD sy ireo toko maro miaraka amin'ny eo ny zao endrim-panjakana sy fitoram-panjakana zao tsy fotoana iresahana amin'izany tia niantsony ty fa za milaza manao hoe ny zava misy amin'izao fotoanandro zao tonga amin'le tenina mpanao politika anankiray lehibe ny laza koa izy voaingana vomivoaka avy amin'ny tompovavana izy ny teny an'izay matoa ny olona mbola mitaraina sy milaza amin'izao fotoanandro zao mitady ny tombotsoany dia mbola tsy tanteraka zany fanaraka amin'ny tombontsoa ny zavatra misy eto ka manohitra sy miteny foana izy ny zava-dehibe tokony jerena ary tokony apetraka dia zao tsy ny réglement tsy zao règlement de compte ifanaovany samy olona izao fotsiny ny tokony atao tamin'ny firenena fa fampihavanana amin'ny tantara amin'ny samy izy amin'ny fomban-drazany amin'ny mikasika ny resaka sinamany fiarovana findranam-pera sinama zany ny tokony jerena mba azony hoe nizaniza mitondra eo dia mifanaraka amin'izany hatramin'izao ara mbola zava-dehibe tokony ho resahana ary lesona hita amin'izao fandehan-javatra zao fa mitaky atoko politika amin'ny endriny vaovao parti de type nouveau zao firenena sy fiarahamonina misy amintsika zao fa tsy le telonjato mahery tsony fa tsy niendrika misy amin'izao fotoanandro zao sy ny namana rehetra misy amin'izao fotoanandro zao vadikatsy atoko politika vadikatsy atoko politika vadikatsy atoko politika kanefa zao ny fijery sy nitetikady atao silama mitovy ihany tia kely miankodosy ny sisa ary lesina tokony ho raisitsika koa de ty atao salany hoe lavaka nampianjera na fotaka nampokrisy
ny fametrahana olona tsy voafehna toko politika sy tsy voataiza anatoko politika mitondra fanjakana lasa sanany mesy izy laza my tena fa manapaizana rery laza my tena mafavita azy rery laza my tena fa solotena manapaizana etsyrosony namany fa ny tokony fantatra de ty tokony voataiza anatiny toko politika amin'ny endriny vaovao fika manana matipakasy voarindry zany fa de ratsy zany manko mivadika salamanao misy apely dofo reto ohatrany hatram'izay mitady olony zahay farany ary zany eny hitany eny amy problème resaka indépendant marobe eo io e zay tao anatin'ny CST ary anisan'izany namana raha olodiny niady aza asiana zany indépendant zany fa indépendant sy namana io raha te hirotsaka izy de manatony toko politika everiny za tsy minazy hoe tsara ny toko politika rehetreto fa za minazy farafaratsy misy fampifezany tokony atao ao ary fiarahamonany amiely azy saingy zao atram'izay ny atoko politika matanjaka amy lalao vola amy lalao fanjakana tompony fahefana mivatra Madagasikara ireo ihany ny saky hita boko satria lala-panjakana mifeny fanaovana politika sy namany koa tsy voarindra iary ny tombotsombaoka marina sy iary ny tena fanaovana politika eto meko fitenenana Andriambato Samuel Arnay voatonona ao anatin'izay ny fitondrana ara-valomana Andriambato Rakotombo Jean-Louis azafady mikasika ny jirama aloha tsara ho fantatsika fa le choix stratégique mihitsy ny problème amin'izy io masady mamaraparanatsika tamin'ny andron'ny président Ratsiraka $17 ny baril nentina metrahana groupe électrogène isaky ny fivondronana fa zao efa $120 ny baril en plus nireo groupe électrogène reo efa antitra daholy tokony miova mihitsy zany le choix stratégique manana vision zay hoe mitondra am'izao fotoana zao hitatsika eo fa raha io raha tsy manana vision sy misy choix stratégique vaovao nataony tsy tafavoaka io manaraka zay constitution mba ilazako ny raha olodiny misy tsy mety i constitution any isemi parlementaire io fa nandramana tamin'ny andron'ny président Zafy io fa tsy mety fa raha tokony ho izy ary anisan'ny apport entinay rehefa anao an'izay tsika ny exécutif manana projet de société sy ny programme sy ny mode de gouvernance sy ny équipany natolony avoaka eo fidio zahay alao izy ametraka an'ireo équipe sy ny andreo natateraka azy fa tsy aty amin'ny parlementaire nanolotra ny chef d'équipeny zay tsy mampety an'io fa ny aty amin'ny parlementaire de manao lalàna izy ary meo latitude izy ao anatin'ny asa manao contrôle ny exécutif zay zao atao amin'ny CST eny saika mba hanao enquête parlementaire fa tsy nomena moyen akory de lasa anara-tsy very oatra vilitsahona tsika ka zay ny teneniko hoe zany aneny ilainy hoe andao iarahana mijery les constitutions code électoral sy ny loi sur les partis raha tsy zany zao ary ho faranatsika ny fandraisana fitenenana ka ny faraparany ara de reo miteny tiako apetraka zanga tsy miteny fanjely ty fa niteny hoe tsy baiboly ty fa mba farafakeliny aloha mba miaingy amy kely any tsika zao ny ataoko anareo fotsiny niteny tamin'ny andray mato premier ministre mahasolo-bavamboaka teo hoe tetiboloatrinina no menangeo dalo ny DNF reo tokony zay nao maranatsika azy satria fampiavanam-pirenena matsy de hitako teo ty izy mitsinjatsinjaka be tsikitsiky be miaraka ny tony dalo manao maitsomaitso tony ahoana moa ny afahanao miavana namana enikatsatsy rahalahy eto izay tondra table ka eny amin'ny EPP sakanana ny dalo zay ny sikotra kibon'olona namoa ao de efa misy député miady amiko sady hoe tsy anao ny anatany atsio sangaka tsy nianatany fatako tolo ary tsy anao koa ny anatao ndavamamba sy tao isotry sy tao ndavoangy tondra telefôna de tsondron'olona miatsy nefa mi-premier ministre avoaka ohatra misy ambulance apierany tanàna zay kinona moa ny afahanao miavana am'izany ka za tsy miteny hoe tena mety na tsy mety zany zavatra mampiavaka azy de zao izay nametraka le filoha nanana député izy raha lany tao de mato Jean-Louis Robinson député ty many anazy nanana projet de société lany tao eratsona mampianana tsy nanany olona folo ny olona tao tamena de nisy programme nentinay niaraka tamy de napetraka zay nge mampikotana any ambony ambany ka miaingy amy kely voakany amy lehibe ny zay mihitsy no concept zava-misy farany hitondratsika ary amiarenako tanteraka manontolo n'le resaka ao anatin'le hoe fampiavanana tahaka ny ahoana zany no tsy maintsy irisona na atao eto iny resaka hoe dalo ny ovafona ny lavolefina na ny ova filamanatra na manara-penitra efa misy vazivazy zany miaingy efa daholy am'izao fotoana zao ao anatin'le ny fantaniko zany hoe tsy efa mba miroso any am'izay ve zany tsika am'izao fotoana zao ary raha ohatra ka mba omena ny fitondram-panjakana kosa ny fahatokisana sy ny fotoana anao zavatra araka izay fomba hitondrany azy sao de tsy fotoana tokony fanakorotanana tsony zao mandray fitenenana farantsika miezaka mamaly an'izay ary miezaka manao ihany keo hoe inona ny vahaolana
tena tsy maintsy apetraka zany amin'izao zava-misy ao atomboka ato am'lazarazafy ary sao a de mamarana azy angamby ianao niteny voalohany teo de anao no miteny farany amakato a de averokle mandelo izy nikaja gouverner c'est prévoir tsy prévu teo anatin'ny anina mapara angambany hoe amadika andriamanteur régional mampianana tsy afaka migouverner zany mapara faharoa manarak'izay a tsy prévu teo anatin'ny andriamanteur valomana marika angambamaolona koka président paminany tsy afaka gouverner prévoir sy maminany samy hafa fa andriamantora valomana ve tsy nahalala tena tsy nahalala tokoa fa ho voasambotra rehefa tonga eto ary tena tsy nalala ave mpitondra fa raha nalala mpitondra ary raha tsy nalala tokony miala ny premier ministre tsy voafehy zany aloha ny administration générale responsabilité ny premier ministre zany miala ministère ny défense ministre ny défense tsy misy sécurité zany eto a stratégie défense misy lacune nao fatelo miala ministre ny intérieur fitantanana lafitany a tsy voaramaso fa efatra miala ministre ny transport resaka espace aérien zany a tsy voacontrôler fahadimy miala ny ao amin'ny service de renseignement miala ihany koa ny ao amin'ny ACM manaraka daholo reo question d'éthique zany nikaja faharoa manarak'izay a rehefa tsy aly reo de mialany filoham-pirenena satria reo olona reo zany tsy mahavita ny asany tsy voacontrôleny tsy mety any afaran'izao resaka zao noho izany a raha ohatra ka tsy analandreo andriamantora régional mampianina de manaraka zany izy ndikan'izay satria efa tsisy ninina mandeha eto olo-pirenena ianao tsisy mpiaro eto tsisy fandriampalemana tsisy transport tsisy ninina jiramatsy resahana tsony fa ny tiako tenena de zao fampiavanantsika zao ainao manjery sokafy aloha ny ainao manjery rehetra raha tiavany ianao eo ny afatarana voalohany fa voatsy nanokatra ainao manjery andriamantora régional mampianina de tsy maminany eto fa gouverner c'est prévoir vita koa zany ny aminy ary anatin'le olona ampiavanina izy zao ary na de mba tokony mipetraka teo amin'ny placen'ny olona rehetrarehetra ho filoham-pirenena tahaka ny any ivelany izy de mitsofoka ao anatin'ny fahadimindray izy enao ve dadany ankizy de mitsofoka milahatra amin'ny ankizy ho ampiavanina miaraka amin'ny ankizy est-ce normal lao zany fa za tsy normal zany raha ampiavantsika avelao ny olona alalaka iteny vao aloha zay tension zay désamorçage zay andriamantora Kotambo-Zambia vao ny ainao manjery rehetra de avelao ny olona iteny fa raha vao mavita manokatra ainao manjery rehetrarehetra fotsiny izy a de misokatra dolidolo mifony olona rehetrarehetra hoe vonina ty olona ty zay ny any vahaolana natolotro azy akoatran'izay tsy haiko na manao veloma zany nikaza fa tsy ho ampy ny fotoana naovinanaovina tsy ampy ary amin'ny maha-teknisianina ny tena maha olona pirenena ny tena maha olo tsotra ny tena ihany koa de mandray andraikitra fotsiny afa tsy izy dimy rahalahy akory ny responsable am'izao tsy hoe manadio azy na miaro azy na manao avocat du tsy haiko tsy toy fa tompony andraikitra daholo tsika ny teny moa andriamantora olo dinao ianao zany tsy nanam-bola fa zay nanam-bola ny lany eny arako de efa mbany varitena ihany tsika fa tsy mbola nisy varitena olona nividy azy tsy nisy varitena olona nividy azy fa aza manao filofitsika fa rehefa namidinao vatinao a de azy ianao de samy tsika makasaina aloha de miandro 2018 araka ny tena andriamantora olodinina fa ekeko ndray zay hoe aza manakorotana tsony aleo tsika miandro 2018 anao rehefa aveo a andriamantora miandro 2018 tsika de antsika mitsara manao examen de conscience tsika voaka malagasy fa tsika koa mila manao an'izay mankasitraka anao enikazy mankasitraka an'izy telo am'raha lasa joko be any koa niaraka tamin'ny adevitra teto fa mety misy any fanakiana azo atao a fa mankasitraka anao a amin'ny fanasana tena amin'ny fofitiavana mankasitraka tompoko no mandram-pianao amin'ny voaka malagasy ao manjeriko levitra veloma tompoko ny teny hoteneniko de tsotra miaina anatina médiocratie tanteraky tsika zao amin'ny lafiny rehetrarehetra misy telonjato any ny parti politique mbiay zany nefa ny encadrement citoyen sy encadrement politique zéro misy amanjatony maro ny église isan-karazany mbiay zany nefa ny moralité ny gasy zéro misy général any amin'ny 50 ambozato eto amin'ny ty firenena ty manahoana ny sécurité zéro misy association ONG amanjatony eto manahoana ny encadrement sy ny de développement sy ny bienfaisance sy ny sisa zéro tena mena ao anatina médiocratie tanteraky sika izay ny mahatonga anay izay atao mouvance ravalomana indrindrandrindra miteny hoe fotoana izao ajanony daholo aloha disadisakarazany ndao ametraka fototra stable tsara tsika ametraka constitution code électoral loi sur les partis
petraka tsara reo a faninana ao anatin'ny règle de jeu madio tsara tsika de am'izay fotoan'zay zay anjarany vahoaka no mitsara hoe ny atony mety ato tsara ny ekipa ato mety ny programme ny ato zao a de mandeha araky ny tokony ho izy ary mandeha tsara koa ny système de contrôle rehefa aveo a parlementaire rehefa hoe anao contrôle izy mena vola izy anao contrôle parlementaire fa za milaza aminareo ary raha régime présidentiel foana ka manao contrôle tsara ny parlementaire tsisy mihitsy sa anaovina antsony eo misaotra toko Andriamanitra mamarana ny anjara fitenenanao ianao. Voalohany gouverner se prévoir kakany amin'ny Andriamanitra lazaka tsafa tsika tonga aloha technicien daholo fa rehefa manao politique ianao zay koa maty le rehefa reraka avy any amin'ny politique ianao de mialokaloko any amin'ny technicien anao fa technicien na zay zao koa technicien fa nanasainanay to mampanao politique de tonga eto zay fa samy mianatra ny anarany tolo ka tiako apetraka de ny hoe ianao koa rehefa mirotsaka de efa miprévoir ianao hoe olany ianao sa tsy olany ianao koa ka makany nalakely io zay tam'izany mpanompo fo ny ako ny zoky be tato tamin'le teny anangeny io de efa nanao zay fa de reny nefa rano fa namely tary de foany tary ka ianao koa rehefa nakeny nalakely de efa vonony ianao hoe fapré zay zao no andeha teny de efa maily teny ambojatovo tarisy tary de efa maily foana ianao miretraretra io ka io zany na prévoir fa ninona ny ana hoe prévoir zany nanaovana député betsaka satria zay efa leo io ny anara-maso le mpitondra ary zay mahatonga député afaka manao empêchement afaka manao motion de censure ary io mbola tantara mitoy fa rehefa tsy meky anao de any avoaka zay manitsoka satria ny angy avoaka zay de verina any avoaka tsetsatsetsatsyaritra ny amin'io fa ny anay de tsotra fotsiny io a fampiavanana mantsy ny thème matsika teto a de tsy de niditra loatra tamin'ny resaka programme sisisa zay fa zany efa nambara daholo fa ny amin'ny resaka fahavianana de tsotra fa nytanina petrako aminareo ary tsika eto a de mbola tsisy miady ngamitsika teto fampitsikitsika izany tokony evana filo voalohany ary na ny prime ministre voalohany izany tokony evana voalohany ireto daly manao kanjo maitsomaitso be de be reto ve zay tsy nandany vola fa nanakotana ary nanapotika nandidikibon'olona namony tetsytero nafaliny avy anaty na tisa sasatazana fa izany tokony evana voalohany tsy mapara na mity be de be ngana manalaza razafakso nanambola teo laza aminao fa fanina tamiko député zany fa karazana sinoa tompona radio sisisa fa mbola resiko sivy arivo ny elanela vato satria mivahoaka nalala ny asa nataoko raha tsy nandany folo angamba de movansa ravalomanana satria ny anazy ny anarany dadany any netiny tao de nizaniza natotry ravalomanana de lany dolo tao raika amin'ny telopolo faninana tao fa tsy any am'izay io fa any amin'ny safidy mbahoaka sy niekitrerikitry ny rehetrarehetra ka zay mampetraka eo raha iavanytsika de atomboy ataonao na ny avany erisery fa ianao miavana kiza tokony evana ny voalohany ny mapara aloha no tokony havana ny voalohany raha hoe fampiavatsaminy olo satria manana olana aminy faharoa de lalam-panorenana zay mipetrahana raha tsy nisy ty tsy nisy erajonary mampianana tao tompoko raha tsy nisy ty tsy nisy koloroze tao sisisa de verinay de mandeha amin'ny rehetrarehetra eto maranakao zany nareo telo mingala tsara tolo enge le hevitra rehetrarehetra tao fa izany tsy nanan-kevitra ohatry zany fikotona zao le matoray mandray ny dideratsiraka professeur fa raha anisan'ny manam-pahaizana fa hitanao tsara fa noho tsy fisinana reny izy reny tsy taziany rehetrarehetra io ka ny anay de mapetraka satria fampiavanana natao a de ny anay mapara de tsotra ihany aloha iavano aloha aza mitsipatolaka ny tany ozy malagasy evano aloha le nanana teknika sy taktika nametraka anao tao evano aloha lalam-panorenana de vity zay fotoan'izay a de mandeha midingana ianao fa tsy ianao iavana mpiatsara mbelatsy songe zao zay tsy ho mandatsa fa de zao ny tanizantry ny ankolafirahavalomanana satria nampiavaniny ny fitsipahana tary de zao nefa raha mikotana ambony ambany ka marana koa de hoe raha mikasika ny tetony FFK matia de tsy fataloga eo ngamba le ataon'ny pasteur mahiolona sy ny miara-manompo hoe délivrance tsy fatako raha mba mahay an'izany reo fa io moa de fomba fanajana fa zay tsy mahita tsy mola manantena aloha izy vokany io satria raha olona dimy zany nahoana mety avangeo areo tsy de miady fanao totondra mety vitany fa ny vahoaka malagasy rehefa tsy miadana izy rehefa mijaly izy ianao migotogoto nalakely tsisy mikitika na sady mijerijery anao mba falifaly ary ambana miaramila batsy amin'ny lanitra nefa mivahoaka ary mijaly mitsongo vomana de tsy zavatra miavanao ary eto ako de mamerina fisaorana anareo eto amin'ny Pôly TV nanasanay ary mbola misaotra nizy ny telo morala reto
sy mipeno ny enao hatramin'ny farany fa mbola mafisiko any hoe ny anay aloha ny dingana voalohany dia ajo ty lalam-panorenany tya de mandeha ny dingana faharotsy fahatelo enina tonga hatrany amin'ny fahafolo tsolany eny ary andriamato raha Samuel na harinaivo mamarana azy ianao mametraka ny fisaona dehibe anareo mpiaino zao aliny zao ary toromaso samatra ho anareo rehefa avy eo efa namarany ny diasy de Madagasikara teo ary tahaka izany koa ny hevitry ny GPPO na ny groupement des partis politiques d'opposition fa raha amin'izao ny endriny zao dia tsy mitondra maka izy fandian-javatra io fampihavanana io zany zay dia tsy manohitra ny anaovan'ny fanjakana io rahana anatiny olon-dehibe daholo izy rehetrarehetra ireo fa hoy zay manao hoe niza amin'ireo kilafin'olona misy amin'izao fotoana zao manao zany fampihavanana ka amin'izao endriny anaovana azy zao dia tsy mitondra maka izy ny toerinay dia raha misy akona ny fiarahamonina zany ary zonay ny manohitra amin'ny hoe zao tsy mahamarina ary tsy mampety an'io ary raha sanatria raha manao akta tsy mety ka miteraka fahavoazana ny fiarahamonina zao zava-misy manontolo zao ny GPPO dia efa nanambara foana fa tsy maintsy manao balizan'ny fanjakana izy mba tsisy akona anatin'ny fiarahamonina zany ny tokony atao amin'ny fampihavanana araky ny napetraky ny GPPO sy ny DHD zay ao anatin' zany GPPO zany dia tsotra ihany ny tazomantsika ny esprit de citoyenneté na fahatserovatena fa olo-pirenena hitanareo any velany fa raha misy any tokona fikamanana mahazo fanjakana na ny firenena faramatanjaka araka mifanohitra zareo dia mifanohitra amin'ny raha ao anatin'ny sinamana izy fa fiarovan'ny fiandrianam-pirenena mandao ny firenekafa sinamany manafika hatrany foana izy ary mamotika hatrany foana reny grand dossier sy ny namany reny tokony hifanaraka ny rehetra fa any amin'ny zavatra goavany eo fiainam-pirenena dia tokony hifanarahana rehefa mazava amin'ny fo dia misokatra ny saina eo amin'ny fanaovana politika sy ny fiainam-pirenena manontolo sy ny sisa mikasika ny resaka firenena-pirenena zany mikasika ny intégrité territoriale zany mikasika ny resaka manao hoe avoay ny resaka mikasika ny resaka tableau de bord ny oerahany rehetra mahita ny fivoteko ny zava-misy manontolo eto zany ny problema goavany fampiresana tsirisana eto fa nareo raha hifanaraka fanarany ambadika any anareo fampiresana satria olona mitovitsoana nareo e fa raha tsy mitandrona ny vahoaka amin'izao fotoanandro ihany eny nipotika raha anareo miaro ny manda misy anareo hifaninana aminay rehefa avy eo satria zay milaza fa alternance démocratique ny fanjakana io ny GPPO sy ny DHD de Madagasikara miaraka amin'ny zery hafa miaraka aminy na tiana na tsy tiana ny fanondrinay dia tsotra ny azo ny vahoaka tompon-draharaha raha tsy izy ny balizy avy eo aminy miainga ny raharaha ary efa ho aminy miverina raha tsy misy rafitra raha teknika matipaika manovana zany systema zany iarovana ny tombontsomoaka rehetra marina tsisy vokany io raha tsy atoko politika ny ainga avy amin'ny fiarahamonina ary manambady ny hevitry ny fiarahamonina fa tsy lasy manandevona zany fiarahamonina zany dia tsisy fanjakana matipaika eto ary fanjakana azo antoka sady démocratique matinaka an'izany zay tsy anareo sy miaradi sy mitovitovy aminareo mifaninana sy miady amin'izao fotoanandro zao izany olona rehetra manontolo zany ho avy ny fotoana mbola tsy ampiery ny voaka amin'izao fotoanandro zao atonga zany ny heviny mariny zany ho tafavoaka fa mbola miady izy fa rehefa matanjaka amin'izany izy miavana ho azy io vahoaka sy ny tantaran'io ka ny tombontsoany marina no tanteraka eto sotra betsaka amin'ny fanasana nataon'ny Kolo TV eny ary tompoko lasy tompoko vavy misaotra nareo efatra amin'ny rahalahy nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandarana mikolo hevitra ny tanjon'ny fandarana moa dia ny hoe amin'ny fomba ahoana no anehoana fahasamihafahakevitra kanefa ahafahana mifampitaiza mba ihany koa ahafahan'ny olo-pirenena rehetra mahita ny zavatra rehetra ny foronakevitra rehetra misy eto amin'ny tany sy firenena ahatonga azy ireo tompony andraikitra mandanjalanja ao anatin'izay fanapahan-kevitra politika sy fiainana politika iainany amin'ny andavanandro izay tompoko lasy tompoko vavy isorana ihany koa tsika tany atokantrano tany niaraka taminay nandretra ny ora iray mahery araka ny fanamarehana omeny teknisianina ao ambadika ao tamin'ity zoma hariva ity manome fotoana ho atsika ho amin'ny amin'ny heriny an'io toy izao ny mikolo hevitra dia azontsika jerena hanaovana faneho-kevitra ao amin'ny pejy Facebook izay hitatsika amin'ny fahitalavitra ary azontsika arahana ihany koa amin'ny internet ao amin'ny YouTube amin'ny fotoana rehetra ary ao amin'ny tambajotra ahitana ny kolo dia ny tv.kolo.mg ihany koa afahantsika manaraka ny fandaharana rehetra izany manome fotoana ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko